Salut daholo nareo a, za saika tsy hanao live fa tsy maintsy hoe manao live satria zanaka sud-est. De rehefa zanaka sud-est de fantatrinareo tsara fa misy député sud-est élu vao voté zany a, élu a, no nalefan-drareo any am-pigadrana. De du coup, il s'appelle Sylvestre, je sais plus c'est quoi son nom de famille. De du coup a, i Cyril Rasambozafy a décidé de soutenir ny cause-ny hoe maninona izy raha avoaka amin'ny am-pigadrana. Satria tsy pas maninona fa mila mi-exiger ny avoaka am-pigadrana. Fantatrinareo tsara fa Ravatomanga no ao ambadikany. Fantatra antsika koa hoe ahoana ny fandehany a, rehefa ohatra hoe ndry Ravatomanga sy ndry Miandry no ao ambadika ny resaka tantara ohatr'izao. Zavatra fantatra antsika koa hoe antsika sud-est, tsika manana devoir de solidarité. Za tsy miteny hoe ana moi je suis métisse et tout, mais manana devoir de solidarité a, rehefa ny namantsika no mianjera sy atao atao ohatr'izao sy asotasotana, surtout hoe zanaka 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 Manakara Farafangana Vaingandrano et tout ça là, mananjary. Nous on a toujours été solidaire. Zany efa nampianarina antsika foana hoe tsy maintsy solidaire antsika entre antsika. Namantsika no ampidirin-drareo am-ponja, fianakaviantsika zany no ampidirin-drareo am-ponja, de tsika no raha tsy raha tsy raha tsy ny ny révolution ny MDRM tsy nanomboka raha tsy tao amin'ny sud-est sy ny sud de Madagascar. Zay no nahazoantsika ny indépendance. Ny solidarité antsika no nahitatra antsika eran'ny Madagascar, zay no nahatonga antsika indépendant. Amin'izao a, nahatonga antsika mifety an'io 26 juin io a, jour de l'indépendance. On sait pas, tsy hoe indépendance mbola hoe azontsika tsara le izy a, fa efa nanomboka zany ny ancêtre antsika haka an'io indépendance io, de anjarantsika za génération future no mirécupérer an'io indépendance io. Ny zavatra nataon-dry zareo a momba ny Sylvestre Rafita, Rafita, Ratsifara, je sais plus comment il s'appelle, c'est pas quelque chose de démocratique. Tsy démocratique mihitsy ny zavatra nataony a, satria olona élu a tsy afaka ampidirina am-ponja. Surtout que t'as l'immunité, hein. T'as l'immunité législative, t'as l'immunité quoi. Nefa nalefan-dry zareo a any am-ponja. C'est pas normal, c'est pas quelque chose de normal. Tsika tokony hitsangana, tokony manifester a, tokony manondro hoe tokony tokony comment on dit ça, tokony manondro hoe tsy tiantsika ny zavatra ataon'le Andry Rajoelina ary ny fomba sy ny fadintsika tsy azo sotasotana ohatr'izao. Tadidio tsara fa efa manomboka io a, efa niteneniko anareo hoe aza mba miondrika eo ny zay hoa niteneniny zay niteneniny bebe anay hoe tsika tsy miondrika, aza mba minomino ny zavatra tenenina. Moi je vais pas dire le mot ici, mais tsika tsy miondrika amin'ny olona tsy tsy manaja ny maha-tsika atsika. Tout simplement. Donc ny ny arrêté-ndry zareo a Rasambozafy Cyril nandritry ny 50 andro, 10 andro a, menotté zany a, c'est ça ne respecte pas, tsy manaja ny lalàna. Rasambozafy Cyril koa efa niady foana izy foana manao manifestation tamin'ny maty Ratsiraka reny, nanao manifestation izy a tamin'ny 2009 koa niaraka tamin'le Andry Rajoelina. Jereo tsara fa ny olona zay sud-est efa niteneniko anareo io, zay olona côtier eo a, zay olona ethnie différente tsy mitovy ethnie amin-dry zareo dia fotsoron-dry zareo de éliminer-ndry zareo a. Olona nametraka an'le Andry tamin'ny pouvoir zany a Cyril Rasambozafy io a tamin'ny 2009, anisan'ny olona nanampy anazy nampiakatra tamin'ny pouvoir, de jereo tsara ny anaovany anazy, éliminer-ny tsirairay daholo io a. Izy zao no milatsaka, de raha Sylvestre koa zao no milatsaka, ny Aria Majaka koa zao milatsaka, fa tsika raha tsika tsy mahay mitsangana sy tsy mahay mifosiny, tsy mahay tsy mahay tsy samy mitsangana am'izao, de teneniko anareo tsy ho avotra intsony, tsy ho avotra intsony tsika raha tsy mahay mitsangana am'izao. Ny lalàna tsy narahandry le Andry a, nefa Ny olona zany a, efa manomboka mihetsika ny, efa misy manifestation ao Vangaindrano ao a. Efa nanao manifestation ndrareo tao Vangaindrano tao. Satria ny solidarité en sud-est e. Solidarité en sud-est. Misy mantsy, misy voavidim-bola amin'izao a, de tsy mbola samy mitsangana ihany. Nefa tsika efa leo an'io, efa leo an'io président vazaha io, nationalité vazaha io, efa leo an'io tsika. Jereo tsara ny fiéliminen'ny ny élu avy any amin'ny ethnie hafa. De jereo tsara ny fampidirany ova merina eo ambony pouvoir. Jereo tsara ny fanaovan'ny procédure an'le Andry Rajoelina anafoanana ny hasin'ny ethnie sasany. Matoa le tsay eo a, satria mbola sady zay o sakalava, sakalava protectorat ko. Moi je sais, j'ai jamais été dans le truc des ethnies et tout, mais mila hazavana protectorat français ny sakalava. Sakalava ny nampiditra ny vazaha niditra teto tao Madagasikara, natonga antsika voazanaka amin'izao. Ao anaty tantara zany a, je ne veux pas effacer le tantara. Za ve zany be dia be zany a, anisany a mamadika. Après Philibert Tsiranana mitady ny mahatsara koa, fa be dia be zany a no saribakolin'ny vazaha, satria ny zareo a privilégié kokoa tamin'izany. Ohatry ny merina tamin'izany fotoana izany koa privilégié kokoa. Raha nareo a nahatonga Philibert Tsiranana tafakatra tambony pouvoir, de izy a nahay a ny réunir ny ethnie sasany aparany merina tamin'ny voalohany, satria hitany hoe ny merina de nasaina nanao fianarana. Raha ohatra hoe misy merina 10 eo a, de misy olona na ethnie hafa 2. De jereo tsara tamin'izany dans les années 60 tany. Donc moi za tsy hoe andeha hitady hoe adi-poko a, fa za miteny fotsiny hoe olona antesaka no nikitihana. Ny olona antesaka no nikitihan-dry zareo a, satria efa tian-dry zareo éliminena. Fantatrinareo tsara fa raha ohatra ianao te hitady hasina zany hoe hiakatra ambony pouvoir, tsy maintsy mandalo sud-est iny ianao, satria mbola any mbola misy hasiny. Reo président de la république reo tsy maintsy mandalo sud-est. Tena ilaina. Donc tsika mila mahay miray hina. De rehefa ny efa ny zanakatsika no alatsaka an-drareo, na ny raintsika na ny dadabeantsika no alatsaka an-drareo, de tsy maintsy mitsangana tsika. Ny zavatra hitako a, tellement voavidim-bola, na le zanany ara voavidim-bola pory, zanak'i Cyril Rasambo Zafy. De hoe a manaraka ny lalàna, fa nahazo vola de tsy hitanareo ma hoe manaraka ny lalàna. Raha zahako ny ray aman-dreniko ny ampidirina pory any am-ponja zany maniny maniny. Na zara ny zaza maditra indrindra tsy manaja ray aman-dreny a, ny anahy ny ray aman-dreniko tsy maintsy miala ao anatin'io fonjo io, tsy maintsy miady a ialany eo. Zay a manaraka ny lalàna, fa zay mino fa ny rehefa izy miteny an'izay hoe zay mino fa ny gendarme hanao ny asany, tsy hanao ny asany pory. Ny juge hanao ny asany, tsy hanao ny asany pory a, fa tsy maintsy voavidim-bola pory a le Andry Rajoelina. Raha izy ny tena olona nieritreritra sy ny saina sy ny hoe manaja sy tia ny rainy, te hamoaka ny rainy ao anaty ponja ao a, de tsy ohatry ireny ny discours, fa hoe tonga de hoe exigena hoe avoaho ny vadinay a, avoaho ny zanakanay, fa tsy mitomanomano pory manome mano pory a, hoe zay mino ny fanjakana lelenina lasa aiza le hasiny mahatesaka tena. Tena tonga raha ohatra ireny de tonga de voaroaka amin'ny hitanareo, voaroaka amin'ny village, tsy asiana hiaso intsony. Bon, j'étais là pour satria